fivoriana tsy ara-potoana ny CUA iba toerana mandritra ny lahadinika ny fanomezana tany. Raha écran plat mavoasaringotra ny ministry ny atitany mangataka fanazavana sy fampiarana ny lalàna ny transparency internationale. Fampanantenan'ny filohan'ny fiara-pitatitra 5 andro ny nampanantenaina 5 andro no azo. Amiko afaliana trano tompoko lasy tompoko vavy no entinay mandroso atokantranonao tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovany MBS indray amin'ity talata 20 Aogositra 2024 ity. Amiko afaliana tahaka izany ihany koa no anasana ianao ampitiavana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ety ampanomboana ny fotoanantsika dia ho tanterina aminao indray ny akon'ny coronavirus eto Madagasikara nanomboka tamin'ny volana Martsa hatramin'ny androany hoentiny Asinandre Malala eo amin'ny sariny Manu Randre Malala. Telo amby fitopolo indray ireo olona voamarina fa mitondra ny valanaretina coronavirus tao anatin'izay 420 izay raha nitatitra ofisialy androany. 4 tamin'ireo no teto Analamanga avokoa, 2 tao Diana, 4 tao Vakanakaratra, 4 tao Sofia, 4 tao Boeny, 2 tao Otmatsiatra, 1 tao Atsinanana, 1 tao Anosy, 4 kosa ny Sitrana. Tsy nisy kosa ny ainana fohy sainga nitombo iray ny forme grave ka tafiakatra 570 ny totalindreo anatin'ny forme grave. 470 nisan'ireo fitiliana vita ka nahafana nitily ireo olona 370 vaovao mitondra tsy mikaretina coronavirus ireo. Evadika lafim-baovao hafa avy hatrany isika nampiantso fivoriana tsy ara-potoana ny ben'ny tanàna Antananarivo Nandritsitoaina mila ny efitra sy ny fankatoavan'ireo mpanolontsaina munisipaly ity ben'ny tanàna ity mandritra ny 3 andro fanadiadiana eo amin'ny sariny Manu Randre Malala. Ny 20 Aogositra ho avy izao izany hoe rahampitso no isokatra ny fivoriana tsy ara-potoana eo anivon'ny komina Antananarivo Renivohitra. Aharitra 3 andro izany eny amin'ny lapan'ny tanàna. 3 ny lohahevitra anatin'ny lahadinika iantsoana ireo mpanolontsaina munisipaly. Ifantoka amin'ny fanomezana tanin'ny komina Antananarivo Renivohitra ho anam-pandraharaha ireo araka ity taratasy fiantsoana ity. Ny tena mahasarika ny sain'ny mpanolontsaina dia ity lahadinika ity. Fanomezana tany ety Anosipatrana ho an'ny orinasa mpanamboatra pilonina Tower of Madagascar na TOM. Ity orinasa TOM ity dia anatin'ny Action Group izay an'ilay mpandraharaha Hasanan Irije. Tsy ety Anosipatrana ihany fa isy ihany koa ny tany natokana ho an'ity orinasa TOM ity eny Alarobia. Esorina zebra ety Anosipatrana hoy ny tanora ny vondrona orinasana mpandraharaha malagasy fa omena tombondahy ny orinasa izay azo lazaina fa an'ny vahiny. Na dia mizaka ny zom-pirenena malagasy ihany azy ity tompon'ny Action Group ity. Tsy nanaiky fifampiresahana ary tsy niera tamin'ny mpanolontsaina mantsy ny ben'ny tanàna Nandritsitoaina raha nanapaka ny belle amfiteotika ny orinasa MBS izay maharitra 20 taona. Ankehitriny miantso ireo mpanolontsaina ny tanàna amin'izay ny ben'ny tanàna satria misy tetikasa anome tany ho anam-pandraharaha hafa. Dia mipetraka ny fanontaniana. Rehefa inona tokoa moa izany no ilaina ny hevitry ny mpanolontsaina ny tanàna ary rehefa amin'ny fotoana inona no mandray fanapahan-kevitra samy rery ny Nandritsitoaina. Angamo tsy hoe manana mission aka ny tanin'ny komina rehetra inga ben'ny tanàna ka inona indray ty hoe anome tany ho ana orinasa hafa ity. Terena iala ety Anosipatrana ve ny MBS fa omena orinasa hafa ny tany. Lasa misy 2 poids 2 mesures ve ny fanapahana ny tanàna ka tsy maninona namaty aza ny orinasa malagasy iray ho tombotsoan'ny orinasa iray. Samy mamelona mpiasa malagasy ireo mijoro iray mandreny ny vahoaka eto arivo tokoa ve ny ben'ny tanàna sa manao mizana tsindrinila ka izay akamakama dia omena tombondahiny. Manomboka rahampitso no alalantsika ny valiny ireo fanontanian'ireo. Amin'izao fotoana izao dia manontany tena ny olom-pirenena ny amin'ny antony mahatonga ny fitondram-panjakana miazakazaka amin'ny fanakatonana ny orinasa indrindra ao anatin'izao krizy ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izao. Ny any ny heviny mikasika izay androany teny Tsimbazaza ny solombavam-bahoaka iray fanadihadiany Jessica Miray eo amin'ny sariny Mathieu Princy. Fampitandremana sy fanakatonana orinasa ataon'ny fitondram-panjakana tao anatin'ny fotoana fohy monja. Tombotsoa an'izy. Izy no lasibatra sy miaina ny fatiantoka voalohany. Ny piasa ao aminy aloha voalohany indrindra. Eo ihany koa ny toe-karena izay tsy tafarin-doha akory dia niletika indray. Fa nahoana ary ny hoe toe-karena? Satria firenena mpanafatra isika fa tsy mba mpanondrana. Tao anatin'ny 5 volana izay anefa tsy afaka nanondrana ihany koa.
nidina be ny fahefa mividy mitotongan'izay tsy izy ny sandany ariary tsy misy afa-tsy ny fampivoarana ny orinasa eto an-toerana ihany no ahafahana mampiaina indray ny toe-karena aiza ho aiza eto Madagasikara ny fampiaran'izany tsy misy azo atao ary ve ny manampy orinasa iray mba hanome asa sy mahatsara ny toe-karena amin'izao fotoan-tsarotra izao saingy tsy izay aloha no misy atao amintsika izao fa inona marina ny tena lahara-pahamiaina ho asika eto tsy mifanaraka amin'ny fepetrany raisin'ny fanjakana raha ny tena marina fanohitra tanteraka mihitsy aza tsy mifanaraka amin'ny zava-misy iainana hoy azy satria raha ohatra amin'ny fotoana ataontsika hoe mahavery ny asan'ny akamaroan'ny malagasy amin'izao fotoana izao ary mahatonga ny fanjakana tsy maintsy manany mandray ny andraikiny sy ny adidiny amin'ny fanampianan'ireny olona ireny amin'ny lafiny ara-tsosialy indrindra dia ireo orinasa izay atao hoe nahavita ny afy sy tsy nanakatona ny asany ary tsy niditra tamin'ny fanakatonana orinasa zany ireo indray no akaton'ny fanjakana ary ny antony dia tena mampalahelo fa rehefa tena dinianao antony pitranga amin'ny orinasa matetika amin'ny andavanandro ange zany resaka tetiandro fotsiny elanelana tetiandro no ifampilana vanina ijany eny amin'ny anteny meram-pirenena eny ihany tsika ho tanterahana manomboka rahampitso eny amin'ny CCI vato indray ny fivoriana tsy ara-potoana eo anivon'ity anteny meram-pirenena ity anisy ny fampahafantarana izany androany teny Tsimbazaza mbola ijesy kamera sy Mateo Prinsiatrany no nanao ny angom-baovao amin'ny mahafivoriana tsy ara-potoana izay ho tanterahina eny amin'ny anteny meram-pirenena rahampitso dia lahadinika voafantina no ifampiresahana izany hoe lahadinika izay ao anaty fiantsoana ihany no hodinina lahadinika tokana ihany araka izany no hodinina amin'ny ity fivoriana tsy ara-potoana manomboka rahampitso ity iompany indrindra amin'ny fananganana ny comité mixte paritaire solotena avy amin'ny vondrona parlementera roa no andrafitra azy toy ny tsy fahalaniany lalàna izay nentina nankatony didy tsy volana no raisin'ny filohampirenena tamin'ny fotoana tsy mbola nampisy ny anteny meram-pirenena izany anankitelo ny itsy volana izay tafiditra atao anatin'ilay volavolan-dalàna anankiray misy ireo itsy volana izay manitsy sy manavao ny fepetra mikasika ny fifidianana misy ireo mametra ny fampandehanan-draharaha sy ny fomba fifidianana ny anteny meran-doholona dia misy ny code minier mikasika ny code minier dia ilay faharoa no tsy nahazo fankatoavana teo anivon'ny anteny meran-doholona ka mahatonga azy telo izay averiko ihany fa tafaraka ao anatina volavolan-dalàna anankiray miaraka averina mitindray mitoraka ity ireo comité mixte paritaire ireo araka izany no amolavola riza-teny vaovao mety hifanarahan'ny parlementera roa tonta ka hoentiny eo anivony anteny mera olaniny indray fa toy ny raharaha écran plat izay novidiana ampiasain'ny CCO Ivato izay navoasaringotra ny ministry ny atitany dia nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa androany teo anivon'ny Transparency International Initiative Madagasikara manoloana ity raharaha ity Asin'Andre Malalana nanao fanadihadiana Manoro Andre Malalana nakany sary tsy mbola mifarana akory momba n'ilay raharaha fifidianana fitaovana ho an'ny CCO izay nasaringotra ministry ny atitany sy ny fianakaviany nivoaka tamin'ny fahanginany Transparency International Initiative Madagasikara araka nambarany talepitantana ny Transparency eto Madagasikara dia efa nisy ny fangatahana fanazavana tamin'ny tompona andraikitry ny PNUD eto Madagasikara raha vao nivoaka sy ny paritaka teny amin'ny tambajotra tserasera ny momba ilay faktiora ny fidianana ilay écran plat mifanipaka tanteraka amin'ny fanazavana atao ministry ny atitany ny fanazavana nomen'ny PNUD ny Transparency International ka izany rehetrarehetra izany no angatahana fanazavana matotra sy mazava avy amin'ny olona eo amin'ny fitondrana zany satria izay foana moa naverimberiny zareo hoe tsy volam-panjakana io tsy misy ohatrany hoe tsy nivoaka taty apostika malagasy zany ka inona moa ny olana amin'izany tsy hany mihitsy ilay izy fa ilay fanajana n'ilay hoe fahamarinana ilay principe d'intégrité eo amin'ny asa rehetra atao satria na tsy volantsika malagasy ary io ny finalité ampiasana anazy dia ho an'ny malagasy zany hoe mananjo ny olom-pirenena hafantatra ny zavatra rehetra ary manana obligation ireo olona mitazona andraikitra eto amin'ny firenena hanaja an'izay intégrité fahamarinana sy fahitsin'izay amin'ny zavatra rehetra ataony dia io moa zany mbola tantara mitoy ilay izy fa izahay mampirisika mafy mihitsy ny PNUD rehefa niteny an'izay hoe
mitenenako satria zavatranga ohatran'izao sanatria dia ho alefanareo mandalo fotsiny izay ilay tsy maty manota resahantsika. Miandry izany tsika ny toyany tokony misy koa sazy satria dia zavatra voararan'ny lalàna ny conflit d'intérêt tahaka an'izao ary mibaribary be tsy miafina mihitsy ilay izy dia miandry ny sazy izany tokony hiantra amin'ireo olona izay nanao an'izay infraction izay. Manoloana izany rehetra izany azo aravina ho zavatra roa takiany Transparency International dia nitondran'ny fanjakana fanazavana matotra sy mazava momba indraraha iny sy ny anasaziana ny fandikan-dalàna seho tao anatin'ny fifidianana ireo entana izay mampibaribary ny antsoina hoe conflit d'intérêt na fifanitsahana tombotsoa eo amin'ny fanatanterahana na raha-mpanjakana. Dia efa mifandray amin'ny lehibe PNUD eto Madagasikara izany izay nandefa taratasy izany ary namaly izy nametraka fanontaniana maromaro moa izay hoe nanao namarina ny fandehan'ity raharaha ity. Tao anelanelan'izay nanao fanambarana an-gazety ihany koa samitafika iny ny minisitra izay tafiditra anatin'ity raharaha ity ary rehefa ampitahina ireo valiteny azonay avy any PNUD izany sy ny valiteny omeny ny minisitra dia misy zavatra mifanipaka ao anatiny satria ny minisitra moa dia niteny hoe PNUD daholo no nanao ny zavatra rehetra fa izahay nandray dômy fotsiny. Moa ny PNUD kosa nanamafy hoe décaissement na vola no nataon'ny PNUD izany fa ny fisafidianana kosa n'ilay prestataire ilay mpivarotra an'ireo fitaovandreo izany dia ry zareo tao amin'ny CCO ihany nanao azy dia misy zavatra mifanipaka eo izany. Vaovao manodidina ny fitsarana kosa indray dia nampiantso mpanao gazety ny teo anivon'ny fitsarana Nosy Androany nanome fanazavana momba ny hoavin'ny raharaham-pitsarana eto Madagasikara izy ireo ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Fanadihadiana eo amin'ny sariny Andra Kotomalala. Izotra tsikelikely amin'ny fialana amin'ny fiboahany sika rary ny sitsy ny araka izany raha manomboka miverina amin'ny laoniny ihany koa ny raharaham-pitsarana izay ny antony avokoa nandritra ny fotoana maharitra. Ny alatsinainy izao no isokatra ny fotoam-pitsarana ho an'ny eto Antananarivo fa manaraka hatranin'ny fepetra anatin'ny amehana ara-pahasalamana. Izay moa izany ny fepetra izay niraisin'ny fitondram-panjakana hoe tsy mihoatra ny 50 ny tokony ho hita ao anatin'izany salle d'audience izany dia mahakasika an'izay izay 50 izay ny 50 izany miditra ao anatiny fa ny 50 kosa manaraka dia mijanona aty ivelany. Dia ny geste barrière rehetrarehetra moa izany dia tokony ho respektena daholo izany hoe izany ny fanaovana cache-bouche ny fanasana tanana ny fanaovana raha ohatra manana gel désinfectant ianao dia tokony ampiseho an'izay eo am-baravarana dia ny fanaovana badge ihany koa satria tsy maintsy ho takiana aminao ilay badge fa izay tsy manao badge izany manomboka izao dia horefolenay izany hoe ho avoakanay ivelan'ny lapam-pitsarana dia ho antsika izay tia miaraka maromaro rehefa mamonjy fotoam-pitsarana koa dia mba izay tena vao tafiditra ao anatin'ilay raharaham-pitsarana ihany no mba hiditra eto anivon'ny lapa fa tsy hoe akory hoe raha anankiray ohatra dia olona 3-4 no miaraka. Saika hiaran'ireo fepetra ireo avokoa ireo fitsarana ambaratonga voalohany eran'ny faritra toy ny eto Antananarivo, Antsirabe, Ambatolampy, Miarinarivo, Arivonimamo, Tsirono Mandidy ary Ankazobe. Ho an'ny fitsarana ambony dia misy lamina manokana ho fanajana ny zoma olona. Miankina amin'ny fisokafan'ny lalana nefa no ahafahana tena mampandeha ara-dalàna ny fitsarana eto anivon'ny fitsarana ambony arak'izany kanefa no ny fahasahiranana izay nisy tao anatin'izay fehimpotoana izay dia nanapa-kevitra ny teto anivon'ny fitsarana hampandehan'ny raharaham-pitsarana saingy kosa fiarovana ny zoan'ny tsirairay izay miady ao anatin'ny raharaham-pitsarana izany dia anjaran'ny mpitsara tsirairay no hijery hoe avy aiza ty dossier ty eo ve ilay olona mpiady dia ahemitra arak'izay ny fitsarana ny raharahany dikan'izany zany dia hamafisina fa arovana ny zoan'ny mpiady raha ohatra ka mbola tsy misokatra ny lalana amin'ireo toerana ireo izany fa ny dossier kosa dia ho alefa ao anatin'ny laharan'ny raharaham-pitsarana izay tokony handeha ihany. Eo amin'ny vaovaon'ny fitanterana dia nampiantso
Ny fampitona teny amin'ny BMH teny Isotry androany ny akamaroan'ireo mpitatitra teto Andrenivohitra aka ny anjara gel désinfectant sy ny visière ho azy ireo tsy araka ny napanany tenana sy ny nandrasana nefa ny zava-nisy teny antoerana fanadihadiany Ravirazafy Mahenina sary ny tahiriny aina. Ity no fanambarana nataon'ny filohan'ny Repoblika Alahady teo nandritra ny fandarana manokana atao amin'ny fahitalavitra TVM sy ireo hainao manjery tsy miankina hafa mahakasika ny fanampiana omena ireo mpitatra hiverina hiasa manomboka rahampitso. Dia ny fampiasana gel désinfectant amin'ny fidirana sy ny fivoahan'ny fiara ny olona rehetra izay mpandeha izany. Tsy maintsy manao arovava orina avokoa ny rehetra ao anatin'ny fiara-pitaterana. Ny mpamily sy ny receveur dia tsy maintsy mitondra visière ary tsy maintsy atao désinfection ny fiara rehetra isan'andro. Io moa dia efa misy ny fiara-miasa ataon'ny commune ary ny UNICEF dia efa hitondra ny famatsim-bola mikasika an'izany hetsika ho atao zany mandritra ny ray volana sy tapany. Tisy fanantenana nefa ireo mpitondra taxi be raha nakeny amin'ny BMH Isotry isitraka ny anjara fanampiana tokony ho azy ireo araka ny fanambaran'ny filoha. Zava-misy ankehitriny tavoahangy iray no amenan'ny tomobile dia mitemeritra mitady izay anaovany azy ny tompo tomobile. Ao ambonin'izay anefa tsy afaka mikarama ilay tomobile. Antony amin'ny 1.20 ka hatramin'ny ray no ahafahana manao DDT. Ohatra ny tena atao mihitsy zany izay tsy esan'ilay bus tompoko. Ny visière koa tsy misy fa etohan'ny tompo tomobile. Izay dia mahita fa tsy ny tomobile rehetra no afaka hiasa amin'izany situation izany. Fa izay afaka miasa aloha dia raha antsika mahita eo. Tena tsy rariny ny vidin'ny gasoil neka tsy midiny. Nefa ny izahay ny frais anay dia isana plasy efatra. Raika mifokatra amin'ray izay antro tena fikaraman'ny tomobile zany satria ao ny fotoana isian'ny olona nefa ao mihitsy zany no anaovana le fanafody dia mba tokony ifampitsinjovana le zavatra fa tsy ao anatin'ny fikaramana indray no anaovana le izy. Tsy efa manoatra nefa fa dia tsy maintsy hiala vola paosy izany satria efa mafy izay fotoana tsy ny asan'izay. Mbola eo amin'izay vaovao ny fitateran'izay hatrany dia saika mipetrapetraka avokoa ny fandaminana rehetra iomanana amin'izay fiverenan'ny taxi brosy eny amin'ny garan'ny Maki Andotapenaka nanazava ireo pitsopitsony rehetra izay tokony ho arahina moa no amin'ny tsirairay androany ny tompona andraikitra misahana izay fanadihadiany Ravirazafy Mahenina sy Mathieu Princy. Ny Makany Tomasina no anombohana ny asa fitaterana ho an'ireo mihazo ny faritra Atsinanana manomboka ny sabotsy ho avy izao arakaraka ny fiovaovan'ny fepetra raisy ny fitondram-panjakana ao anatin'ny aretina nefa no tsy maintsy andraisana fanapa-kevitra vaovao. Fidirana tokana dia ny fivoahana tokana na hoe entrée unique na sortie unique. Zana zany tsy isy olona mifanena be loatra atao anatin'ny tompom-piantsonana. Dia ao anatin'izay koa ny fametrahana an'ilay antsoina hoe caisse unique mba tsy hisian'ny fitangorongoronana be sy vezivezeny satria fantatsika ihany koa fa ny volana anisany manaparitaka an'ilay aretina. Eo koa ny fametrahana ny karazana tente ho an'ny zareo anivon'ny ministera fahasalamana na fanaovana karazana hoe test ho an'ny olona tsirairay avy izay miditra eto anatin'ny tompom-piantsonana eo zany le fanaovana le hoe fametrahana le thermomètre frontal. Dia ny fanasana tanana moa zany iny efa tsy maintsy atao vao miditra eto amin'ny tompom-piantsonana. Efa manana base zany izahay izay hitehirizana an'ireo mpandeha tsirairay avy. Dia efa numérisé zany ny manifolta izay misy ny anaran'ny mpandeha, numéro téléphone mpandeha, ny adresse les personnes contactées en cas d'urgence. Ny famindran'ny taxi brosy zany mazava ho azy vao miditra ny tompom-piantsonana ny taxi brosy dia tsy maintsy désinfectena avokoa. Tsy mbola voafaritra kosa ny fiara mety hiainga amin'ny tady voatondro miankina tanteraka ny famaroan'ireo mpandeha na tsy eto amin'ny Garamaki Andotapenaka. Ny volana izay tsika tsy nisokatra manahoana flux mety hoe ho betsaka ve ny makany Tomasina sa ho vitsy raha tsy manomboka mihitsy zany amin'ny sabotsy tsy mahita tsika hoe firy no andeha. Hatramin'izao mbola tsisy gify misokatra. Raha ohatra zao antamatavy manokana dia 20 000 ariary ny sarandalana. Nombre place arakaraka ny fiara misy 18 place dia misy ny 22 place dia misy ihany koa nefa ny 16 place. Efa manomboka kosa ny fandraisana anaran'ny mpandeha ho an'ireo kooperativa manana tolotra manokana. Ivadika lafim-baovao hafa isika misy ny fanombohana fototra-fitrasa tao amin'ny komuna Antanety kely tendy Androany. Ny tanjona dia ny famahana ny olana ireo tantsaha amin'izao fotoana izao. Germaine Menjanary sy Tahiriny Aino.
vory ny vatandela matanjaka miaraka amin'ny angady sy ny borety tao amin'ny komina Antanety kely ao amin'ny distrikana Tsimondrano. Androany mantsy no nanatanterana ny vavahasa fanamboarana ny lakandrano anondraka ny tanymarin'izy ireo. Tolo-tanana avy amin'ny solombavam-bahoaka no nahafahana nanao izao asa izao. Voalohany amin'ny alalan'ny fakahirezana azy ireo, ny faharoa dia ny fanehoana izay mahazava-dehibe ny firaisan-kina ny mponina izay indrindra ny tatsaha, ary farany dia nitondra ny fanampiana toy ny boiron izay misy hatrany amin'ny 300 moa ny ilainy eto amin'ity toerana ity dia nentina zany atolotra ny commune Antanety kely mba ahafahana manatanteraka ireo fotodrafitr'asay. Anisan'ny naroson'izy ireo ihany koa zany ny fitadiavana mpiara-miombonantoka manoloana ny tsena, satria dia mbola mivarotra eny amin'ny tany ny mpivarotra aty Antanety kely amin'izao fotoana izao, ka vonona ny tenako zany nitondra ny teknisianina andro vitsy aorinan'izao hijery ny zavatra misy sy ifampidinika amin'ireo tompona andraikitra aty toerana, ary hitady ihany koa ny mpamatsy vola mba ahafahana manatanteraka izany. Efa tamin'ny andro n'Andrianam-pony Merina no nisiny ity toadrano ity, saingy noho ny tsy fisian'ny fikarakarana taty aoriana dia simba izany. Za mpiazona lakile nandritra ny 4 taona teo, very zany lakile sy ny rojidiny mba teny Mera nanatitra an'izy ka hoy za hoe misaotatsika rehetra fanatosany zavatra ty marina ny kibona hojoky tsisy atany amin'ny farany ambany any tadidika 20 taona namba général farany masinina tamin'ny 170 ny farany général nanomboka an'iny tsy manokatra zany fa tsahana ny sisiny dia tsahana deo ihany dia nanomboka niakatra ka ialana tsiny zany hoe rehefa manao zavatra tsika dia tsara fara mandimby olona mantarana. Mponina manodidina ny 7 sy 1 alina no monina ao amin'ny komina Antanety kely ary misy fokotany miisa 30. Fambolena sy fiompiana no fotom-pivelomany ny olona. Eo amin'ny 10 latsalatsaka kely eo hektara no tondrany ty parapatonga any akekikeky ny Androibe any. Androibe anany io Atsadika io. Ny legioma anay ity zany mamatsa ny andrenivohitra ao Anosy-be. Poireau zany hoe avy manao vary zany voalohany indrindra dia poireau mananasy fraise dia legioma rehetrarehetra hoe mangahazo zay ny tubercule mangahazo tena betsaka. Mitotonga natanteraka ny kalitao fanabeazana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara no nitondra ny heviny tamin'ny mpanao gazety androany ny momba izay teny Atsimondrano teny. Germaine Menjanary sy Tahiry Nienatrany. Tsy ny fanapahan-kevitra amin'ny fanatanterahana ny fanadinana akory no ratsy, fa ny fomba fametrahan'ny fanjakana ny lanjan'ny fanabeazana ny zaza malagasy. Efa niarahany rehetra nahita tokoa mantsy ny fanadinam-panjakana ho an'ny taona 2024, saingy amin'izao fotoana izao dia hitrangana tsy fahamatora-kevitra indray. Ny fanabeazana dia notazomina ny daty anaovana ny fanadinam-panjakana CPE izay amin'ny voalohan'ny volana septambra, kanefa hatramin'izao tsika amin'ny teny izao dia tsy mbola niverina an-tsekoly ary mbola tsy nilaza mihitsy ny fitondram-panjakana amin'ny hoe fisokafan'ireny sekoly ireny mialohan'ny io daty io. Zany hoe mpianatra izay mety tsy ampy famerena andesona zany no hitantsika hiatrika ny fanadinana. Faharoa manarakaraka an'izay dia ny hoe io fanadinam-panjakana io hatramin'izay dia laza adina tokana no nampiarina manerana ny Madagasikara amin'ny mahafanadinam-panjakana azy, ary diplôma voalohany eto Madagasikara ny CPE. Tadio tsara fa ity fitondram-panjakana ity dia nisy foana ny olana nitranga mahakasika ny fanadinam-panjakana. Raha tamin'ny andro ny teteza mita na tsy arotsika fa nisy fanadinam-panjakana naverina indroa teto, ary amin'izao fotoana izao ihany koa amin'ity fitondrana amin'izao fotoana izao dia misy ihany koa ny baka ohatra ny fivoahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana, ary amin'ity taona ity zany dia ho ahina ny antsoina hoe diplôma mora eto amintsika, satria maro ny zavatra efa hitantaratra amin'ny rafim-pitantarana izay tsy mahomby amin'izao fotoana izao ka mety hiteraka voka-dratsy
eny anivony tontolo ny fanabeazana eto Madagasikara. Ivadika amin'ny vaovao ny kolotsaina kosa indray isika mahasarika ny rehetra ny tantaran'onjapeo amin'izao fotoana izao ary mahafinaritra ny miaino azy ireny satria dia mifono anatra ary andrasana tranganam-piarahamonina ihany koa. Fantatrao ve hoe afaka manala moamo ny fanaovana tantara sy ny fiainoana azy ireny ary aiza ny lalana le ao anaty fanatosana tantara. Andeha ho fantaritsika ao anatin'ity fanady adiana ity ny lalana tongavana amin'izay eo amin'ny sariny Andry Rakotomalala. Isan'ny tena manampy analan'andro sy amoamo anatin'izao krizy zao ny tantara mandeha an'onjapeo. Efa saika manana ny orany tantarany avokoa ny onjapeo rehetra eto amintsika amin'izao fotoana. Anisan'ny tena mampiray foso feo ny fianakaviana indrindra rehefa tonga iny ny ora iarahana miaino tantara. Efa be ireo tanora ankehitriny no misehatra amin'ny filalaovana tantara. Mila fahaizana nefa ny tantara fa tsy hoe izay rehetra te hilalao tantara dia afaka manao izany avokoa. Mila aloha zany ianao mahay mamoaka fihetsem-po, zany hoe mijery taratasy ianao dia mampitehitomany ny olona, mijery taratasy ianao dia mampiomehy ny olona. Zany hoe ianao aty anaty studio mamaky amin'ny taratasy dia ny olona any an-trano tehitomany dia lalaovo izay manoloana fitaratra. Dia rehefa hainao izay dia afaka miteny ianao hoe za koa hoe mba andeha hanao casting any aminareo dia ho hita eo hoe tafavoakanao anaty. Tsikisika dia ahoana zany? Andao any mitombo-pahasalamana ka toy aza misalasala ianao eo Lavitra ny lalana diavin'ny tantara iray, ora maro ny takiana vao mahavita tantara indray miaino na tantara mitohy. Fa mahavelona ary ve ny filalaovana tantara e? Raha io vidiny eto Madagasikara aloha dia tsy mahavelona fa raha ohatra nefa mba miara-miasa amin'ny organisme international ianao mba misy horaisina ihany oharina amin'ny karama andavanandro dia mba misy azo atao ihany fa raha ny karama eto Madagasikara aloha tsy frenao akory nge tena tsy fre indray tsika nge tara studio dia miditra taxi fa ny volany aposinao no manaraka satria tsy ampy ilay vola omena karamany interprète tsy ampy andaovana taxi noho izany tsy mamelona fa fitiavana amin'ny ankapobeny ny indray miaino rayal ny mamelona rayal ariary raha hoantsika eto amintsika eto amin'ny radio tsotra eto zany fa raha ohatrany ka organisme international dia milalao tantara 10 minitra tsika efa mahazo 10 alina. Tsy mety mangina intsony ireo mpanao politika manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fa samy manontany avokoa ny rehetra ny amin'ny iafaran'ny firenena sy ny vahoaka na ny heviny manoloana izay ny mpanao politika iray teny amin'ny 7 hektara vaovao tateriny Njavandrema efa sy Andry Rakotomalala. Roa taona izao no teo amin'ny fitantanana ny firenena ny mpitondra mialatsaka lalina hatrany anefa ny firenena mitotongana izay tsy izy ny toe-karena ny sosialim-bahoaka ataon'ny fanjakana tsirambina tsy hita mazava ny paikady matotra rosy ny fanjakana ho an'ny vahoaka indrindra anatin'izao ady ara-pahasalamana lalovan'ny firenena izao efa very ny fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra zany hoe efa misy an'izay karazana désobéissance zay satria efa tsy akatoavin'ny olona lizy ary dia io moa ny fanjakana dia hoe ny CVO sy le hoe sifra amin'ilay fahafatesana ny azy ny zava-dehibe ka tsika zany te hiteny manao hoe tsy amin'ny tokony ho izy mihitsy zao raharaha izao tsy misy laivana an'izany na ame anara-pahasalamana zany tsony satria sady tombontsoa politika amin'ny fanjakana ny tadiavin'izany no hanirena ny tsy hahafahan'ny rehetra manao hevitra sy hahafahany mahazo ny gain politika no anatin'izay ary eo amin'ilay déconfinement ihany koa zao asaina mianatra mpianatra ny classe intermédiaire tsy fantatraiky ry vena mianatra ny classe d'examen ampianarina nefa tsisy taxi be ny CP amin'ny herinandro ny fanomanana tsisy mandeha amin'izay laona ka zay dia miteny foana hoe mitodika amin'ny vahoaka malagasy fa taro ny andraikitritsika vahoaka malagasy aza velo potika ny firenena aza velo azo mipandroba sy ny zay fanariraota-pahefan'izay fa mba jerevo amin'n'itsiny zay zavatra tokony hijorotsika takon'izay ataona izao mijoro zahay ho an'ny fiandrianam-pirenena. Mbola mikasika izay raharam-pirenena izay hatrany dia teny amin'ny pôle anticorruption ny rafi-pitsarana manokana misahana ny raha kolokolo teny amin'ny 7 hektara teny androany ny antoko politika maromaro nitondra taratasy fitoriana Njavandrema efa sy Andry Rakotomalala. Ny fampitoana teny amin'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly ireo mpanao politika tsy manaiky ny tsy maty manota androany omaly izy ireo no efa nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana avo
tsy embotra ary ijoro hatramin'ny farana izy ireo manoloana ny fanararotam-pahefana sy ny kolokolo misy eto amin'ny firenena. Ao anatina amehana ara-pahasalamana, ao anatin'ny tena hoe raharaha zay amin'ny tany misy zahotaka, misy olana no misy fanararotam-pahefana amina trangan zavatra ohatran'ireny raha ny zava-misy sy misy zay karazana endrika kolokolo zay raha ny zava-misy tao anatiny iny raharaha iny tazamaso ety ivelony aloha zany de hoy zay hoe ndao hitondra an'izay raharaha zay eo anivon'ny fitsarana mahefa zany isika de napetraka ay le izy zay hinonay fa anana ny fahaleovan-tenany tsara ny fitsarana zany hahalala an'izay adidy amanandraikitra zay mba tsy ho toyn'ireo raharaha zay ny rehetra ny tranga teo aloha zay nandehandeha ho azy fotsiny raharaha tahaka izao fa de tena hanay zay handraikitra izay zany ny eo anivon'ny sampam-pitsarana zay miandraikitra amin'izay ka na dan ny antsonan'io na aide io na pré io samy manana modalité andreo fa mipetraka ho fananam-panjakana foana zany ary mipetraka ho misy andraikitra lehibe ho ana tompona andraiky mpanjakana zany ka zahay zany de fa miteny eto fa tsy ho avelanay mory ty raharaha ty. Eo amin'ny vaovaon'ny fanabeazana any Ambatondrazaka any dia nisy androany ny fanadidina nataon'ny mpanao gazety ny MBS momba ny adina ara-panatanjahantena ho an'ireo ankizy hiatrika ny fanadinana BEPC niry Andrenarivony. Voatery ininivon'ny kianja tsy manaraka kalitao no manatosa ny adina ara-panatanjahantena ireo ankizy hiatrika ny fanadinana BEPC eto Ambatondrazaka noho ny mbola tsy fahavitany ny kianja Rasonjatovo nanomboka ny 2020 Aogositra teo izy ireo no niatrika izany adina ara-panatanjahantena izany ka hifarana rampitso fahenina amby 20 ny volana Aogositra sy ampy fanomanana ny fiatrena ity adina ara-panatanjahantena ity raha ny tafa nataon'ny ankizy taminay. Mety ho vita ihany izy ty fa zany hoe kenjakenzana tamin'ny tany voalohany aloha ny isa maraina zay mandeha micross foana manomana le izy de nataoko indrina aloha zato ohatrany tsy de miomana fa aloha matoko fa vitako ihany ty Tsikatra ihany koa hoy ny tompona andraikitra fa nisy fihenany ny fari-pahaizan'ny ankizy ho an'ity resaka adina ara-panatanjahantena ity. Ny performance zany somary latsaka kely noho le tsy haiko na noho le fimorana lava angambany nahatonga azy angamba. Mialohan'ny tena isarantsika dia misy ny vaovao mahakasika ny fahasalamana any Hong Kong ihany ao anatin'ity vaovao manaraka ity nisy ny valim-panadihadiana nataona manam-pahaizana anankiray tany an-toerana momba ny resaka coronavirus Asin'Andriamalala sy Manoran'Andriamalala. Ray mpianakaviana iray no nahiditra hopitaly any Hong Kong omaly noho ny coronavirus. Tranga tsy mbola fahita maneran-tany ity tranga ity hoy ny vaovao avy any an-toerana satria efa voan'ny coronavirus ary efa sitrany ity ray mpianakaviana ity saingy mbola niverena an'ilay aretina indray volana maromaro taty aoriana. Araka ny fanadihadiana sy ny fanambarany manam-pahaizana any an-toerana trany dia afaka miditra amin'ny olombelona fandroany na fanotelo ny coronavirus ao ry ny fahasitranany. Ny fanadihadiana natao hatrany no nahafantarana fa tsy misy otra aretina intsony ilay marary amin'ny fidiran'ny coronavirus fandroany amin'ny vatan'olombelona saingy mbola mamindra any. Miankana betsaka amin'ny hery fiarovan'ny olombelona araka izany no ahafahan'ny vatana manohitra ity virus ity na tsy. Ireo manam-pahaizana na Hong Kong moa dia manamafy amin'ny tokony hihinana karazan-tsakafo maro loko toy ny voankazo mba ampiakarana ny hery fiarovan'ny vatan'olombelona. Alohan'ny isarantsika tompoko lasy tompoko vavy dia indro tanterina aminao ny mikasika ny coronavirus teto Madagasikara. Telo amby fitopolo indray ireo olona voamarina fa mitondra ny valanan-retina coronavirus tao anatin'izay 420 izay raha nitatitra ofisialy androany. 420 tamin'ireo no teto Analamanga avokoa, 220 tao Diana, 7 tao Vakanakaratra, 7 tao Sofia, 4 tao Boeny, 2 tao Otomatsiatra, 1 tao Atsinanana, 1 tao Anosy, 420 kosa ny sitrana. Tsy nisy kosa ny ainana fohy saingy nitombo iray ny forme grave ka tafiakatra 570 ny totalindreo anatin'ny forme grave. 470 nisan'ireo fitirina vita ka nahafana nitily ireo olona 370 vaovao mitondra ny tsemoka aretina coronavirus ireo.
zay ihany koa no nentsika nisaraka teto satria zay ny mamarana fotoana fampahalalam-baovao tamin'ny talata ity ankasitrahana ny fanjoenao ny MBS na andro na alina na ho anao eto an-toerana na ianao any ampitan-dranomasina ihany koa ary ankasitrahana ny teknisianina sy ny mpanao gazety ny fanometanana ny tenanay mametraka mandrapatafa